ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olonety, ho avy ny tompo tsy andriko ery. Dia fivaliananay no ianako aminao amin'izao fotoana izao, miara-manympianakavy ny finoana ary manonona ny fiadanan'ny tompo ao amin'ny tokantrano rehetra izay mampandroso ny tenanay ankehitriny hivavaka isika. Misaotra anao izay ry Tompoandriamanitra renay izay any an-danitra, mbola nomenao tombonandro havelomana, ary dia misaotra koa ny amin'ity fotoana izay mbola ahafahanay mahafantatra bebe koa ny amin'ny zavatra hitranga amin'ny andro farany, satria ho avy ny tompo. Ary milohany izany dia misy toe-javatra mampatahotra tokoa mitranga eto amin'izao tontolo izao, ary izay tsy maintsy ambara ahafany miomana tsara ny amin'ny fihevinao tompo. Dia mametraka izao fotoana izao eo ambany tara-dalanao fanay masina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Eto zany dia mampatsiaro kely ny zavatra hitantsika tamin'ny farany teo. Loza hitranga eto amin'ity zao tontolo izao ity, manomboka ny apokalipsy toko faheninao, dia hitantsika hoe misy ireo karazana soavaly efatra samy manana ny lokony avy. Misy soavaly fotsy tao, nisy soavaly mainty, nisy soavaly mena, nisy soavaly atsatra teo. Reny dia manambara loza isan-karazany izay mianjera avy any an-danitra maketo amin'ity tany ity, ary nandravarava, nanapotika ary namono olona be dehibe ireny karazana loza ireny. Raha mba te hampatsiaro kely antsika eo amin'ilay le hoe soavaly mainty, resaka mosary, dia te hampatsiaro kely anao hoe zavatra nitranga tamin'ny fotoanandro tamin'ny andron'ny Elisa tany Samaria, rehefa nataony Siriana fairano i Samaria tamin'izany fotoana izany, dia tena mafy dia mafy mihitsy mosary niatra tany Samaria. Dia mampatsiaro kely anao ty tantara ity fa tamin'izany fotoana izany dia nisy vehivavy anankiray mananjanaka izy, mitaiza kely izy, dia lasa nanatona ny mpanjaka izy tamin'izany fotoana izany, dia nitaraina tamin'ny mpanjaka. Dia izao ny zavatra nitarainany. Nisy izy vehivavy mananjanaka oatra azy koa, izay niteny taminy hoe aiza ny zanakao ho antsika anio, fa raha ampitso dia ny zanako indray no andrahoantsika dia ho antsika miaraka. Dia nomen'ilay vehivavy tokoa ilay zanany, ilay vehivavy ilay nitaraina tamin'ny mpanjaka hoe dia nomeny nandrahoana ilay zanany tamin'izay fotoana izay, dia niaraka nihinana izy ireo vehivavy anankiroa ireo. Fa noho ny tonga ny ampitso, niteny taminy ao izy ilay vehivavy, aiza kosa raha ny zanakao fa ho antsika izy izao, andrahoantsika. Fa nafeniny ozy ny zanany, dia ny zanako maty, ny zanany velona. Zany ny fahoriana tamin'izany fotoana izany, fa mbola mihoatra lavitra noho izany zavatra hitranga amin'ny andro farany. Ary izany no antony ry havana tiako hampiomanana na hoe mandosira, dia izao izany zava-doza hiatra eto amin'izao tontolo izao ao anatin'ny fahoriam-be. Ireo karazana loza izay miantra tamin'izany fotoana, amin'izany fotoana izany moa raha ny tena marina. Ilay zavatra tantarain'i Jaona mantsy amin'ny apokalipsy dia zavatra fahitana aloha ireo hoe izao ny zavatra hitranga amin'ny andro farany. Fa amin'ny andro avy dia hitranga tokoa izany, ary voalaza ny ten'Andriamanitra hoe ny ampahefatry ny tany dia tratra ny arety mandringana. Eo moa ilay hoe soavaly atsatra izay, resaka peste izay efa niresahako taminao, hiatra eto amin'ity zao tontolo izao ity. Dia nanambara koa hoe misy horohorontany matsiravina hitranga amin'izany fotoana izany, hoe fa na dia ny nosy aza takan'i Madagasikara dia hisaka hiala eo amin'ny toerany, ohatrany hoe tsy ho aty amin'ny ranomasina indianina intsony na aty amin'ny canal de Mozambique intsony Madagasikara izany, fa misaka tsy fantareo lasaiza, ary ny tendrombohitra rehetra dia hiala amin'ny fitoerany. Zava-doza zany,
zany mampitiako ampiomanana anao hoe ny loza ny herin'ny loza hitranga amin'izany dia tsy hita pesipesienina. Misy an'ireny karazana loza ireny, misy horohorontany sy etsetretreta, misy arety mandringana, misy mosary, fa ny degré ny fahoriana amin'izany fotoan'izany dia atsiravina. Zay ny amanontena azo ilazana azy, atsiravina mihitsy zany. Fa voalaza zao hoe amin'izany fotoan'izany ny masoandro dia miloko mainty, maizina tanteraka io masoandro io. Ny volana lasa menamena hivadika rà, mena tahaka ny rano volana, ary ny kitany eny amin'ny habakabaka dia raraka amin'ny tany. Matsiravina zany. Ny olombelona rehetra velona amin'izany fotoana izany, na lehibe na kely, na manan-karena, na ny mpitondra firenena velona amin'izany fotoana izany dia mihery tao anaty lavaka. Sy teny teo ambony vatolampo izy ny teny, dia ny miantsoantso ireny olona ireny. Ao amin'ny Apokalipsy toko fahaenina andininy fahaenina amby folo zao ny voalaza. Ary hoy izy tamin'ny tendrombohitra, ireo olona ireo zany ny teniny amin'ny tendrombohitra. Ary hoy izy tamin'ny tendrombohitra sy ny vatolampy, mianjera aminay ka hafeno izahay amin'ny tavan'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy amin'ny fahatezerana ny zanak'ondry. Zany ny zavatra ataony olona hoe miteny amin'ny tendrombohitra hafeno izahay no ny zavatra mitranga. Le hoe ny olona miafina anaty lavaka dia ohatra mampatsiaro hoe zavatra misy amin'izao fotoana izao ny firenena matanjaka, États-Unis, any Europa, any Russie, any Chine. Ny président de république dia manana antsoina hoe bunker. Zay azo hiafenana rehefa hoe mipoaka ny bombe atomika dia tsy potiky ny bombe atomika mihitsy ny bunker dia ao ny miafina. Ka reto ilay hoe miafina any anaty lavaka izy dia mino fa anaty bunker zany miafina ireny mpitondra fireneny ireny, fa amin'izany tsisy dikany io bunker io amin'izany fotoana izany, amin'ny zavatra hitranga. Ka tsy maintsy tratra hoe andositra ianao, tsisy fandosirana afa-tsy ao amin'i Jesosy ihany. Kanefa reto olona reto efa tratra reto, efa tsy afaka andositra intsony, fa mbola hitantsika hoe arak'izany antsoantsony zany io hafeno izahay noho ny zavatra mitranga eto amin'izao tontolo izao amin'izany fotoana izany. Etsika dia somary hitsambikina kely eo amin'ny Apokalipsy toko fahasivy eo. Mbola mitantara loza ihany izany Apokalipsy toko fahasivy zany. Fa eto amin'ity Apokalipsy toko fahasivy ity zany dia miresaka hoe misy anjely antsoina hoe kintana latsaka avy any an-danitra ho amin'ny tany, ary nomena ny fanalahidiny lavaka tsy tanono. Ny lavaka tsy tanono zany dia lavaka tsy hita ny fiafarany. Isan'izany amin'izany fotoana izany ao no mipetraka Satana, ny devoly rehetrarehetra dia ao ny fitoerany ao, miafina ao izy. Fa ity anjely ity zany izay ataoko hoe anjely mivadika izy ity dia najery teto ambonin'ny tany izy, tsy izy io fa Satana. Misy ten'Andriamanitra izay ao amin'ny Apokalipsy toko 12:12. Zao no voalaza n'ilay teny. Ary noho izany mifalia ry lanitra sy anareo zay monina ao aminy, loza ho an'ny tany sy ny ranomasina, fa nidina ho aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe, satria fantany fa kely sisa ny androny. Rehefa nosokafana ilay lavaka dia nisy setroka nivoaka nanamaizina ny masoandro sy ny habakabaka, ary nisy valala nivoaka avy tamin'ireny setroka ireny nakamin'ny tany, ary nomena hery ireny valala ireny zany anaikitra ny olona izay tsy manana ny tomboka sehan'Andriamanitra eo amin'ny andriny. Zany hoe raha marina zany reto valala ireto zany dia tena hoe devoly ireo, manana hery anaikitra ny olona
ampanantainany olona dia ny olona izay tsy manana ny tomboka sehin'Andriamanitra eo amin'ny andriny. Efa namara tamintsika hoe misy le 144 000 jiosy izy ireo 12 000 avy amin'ny foko-pirenena 12 ireo olon'ireo 12 000 avy dia ireo le hoe 144 000 ao anaty fahoriam-be ireo olona reo fa manana ny tomboka sehin'Andriamanitra eo amin'ny andriny izy ka tsy voakasiky ny loza mihitsy na dia velona mandehandeha ty ambonin'ny tany amin'izany fotoana izany fa izay olona rehetra tsy manana n'ilay tomboka se dia maty ny loza ka kery ny loza mijaly manaintaina amin'izany fotoana izany. Izany koa dia hitantsika ihany koa hoe na itsika raha ny fiangonan'Andriamanitra zany hoe manana tomboka se. Inona moa ny tomboka se? Ny fanahy masin'Andriamanitra ny tomboka se ny fiangonana. Raha mbola hita ambonin'ny tany izy efa manana ny tomboka se ka rehefa maneno ny trompetra fary dia miakatra eny an-danitra izay rehetra manana ny tomboka sehin'Andriamanitra, manana ny fanahy masin'Andriamanitra ialeto. Ary anankiray ihany koa ny raha. Io ohatran'ilay zavatra nitranga tany Egypte ny Exodose 12 hoe rehefa nivonoana ny zanak'omby tsy misy kilema tanidin'i Jesosy Kristy dia nitetevana raha amin'iny zanak'omby tsy misy kilema tolambaravarana rehetra ny trano ny zanak'Israely ka izay trano nisy ilay raha dia tsy tratra ny fahafatesana. Ny rahan'i Jesosy kosa ny latsaka 2 arivo taona lasa ho aso ho anao. Rehefa nibebaka ianao nateraka indray dia midiovina tamin'izany raha zany, namonjenantsika, nanamarinana antsika dia ny rahan'i Kristy. Dikan'izany famantarana io raha io eo aminao dia ny mbola ety ambonin'ny tany ka zany tsy ahafahan'ny fahafatesana manjakazaka mpino intsony le fahafatesana ara-panany teneniko eto fa tsy fahafatesana ara-nofo akory fa tsy laitra ny fahafatesana ho tazonina ka rehefa maneno ny trompetra fara ny ray androany dia sokatra ny fasana hiala ho pasana ny mpino na dia efa 2 arivo taona lasa zany maty ka mpino tsy voatazon'ny fasana izy sy voatazon'ny fahafatesana fa hivoaka izy hitsenan'i Jesosy ny amin'ny rahaonylanitra. Zavatra lehibe loatra zany ry havana, zany ny fitiavan'Andriamanitra antsika hoe tsy tia misy ho very na iray aza fa tia no tonga ny fibebahana ny olona rehetra. Ka dia hitantsika amin'izany zany ny zavatra hitranga amin'izany fotoana izany. Amin'io fotoana io ange ireo Apokalipsy 12 dia any mihitsy zany ny tena hoe nidina Satana na zay raha avy any an-danitra ety an-tany. Tsy mbola le amin'izao fotoana izao io fa fantsika hoe misy devoly mandehandeha ety zany no mahatonga hoe manao délivrance mandroaka devoly fa amin'izany fotoana izany eo anatin'ny fahoriam-be feno fatezerany Satana midina eto ambonin'ny tany ary miteny moa dia efa manambara hoe mifaliry lanitra fa loza ho anao kosa ary tany satria tonga eny aminao sy eny amin'ny ranomasina Satana feno fatezerana izy amin'io fotoana io any amin'ny andro ny fahoriam-be zany vao tena ho tanteraka izay fotoana izay. Hoy aho hoe misy valala nivoaka avy ao anatin'ilay lavaka tsy hitanono ireny hoy ato dia hoe devoly ireny ny heriny sy ny fahefany manaikitra ny olona dia zany hoe kakirin'ilay valala ireo zany ny olona dia manaintaina mandritra ny 5 volana tsisy fanafody mihitsy mampitony an'ilay fanaintaina na mikaikitra reto valala reto devoly ireo manaikitra ny olona dia manantaina fotsiny ny olona zany ny loza ao anaty fahoriam-be zany. Apokalipsy 7:9 zao ny voalaza ny tenin'Andriamanitra io. Ary amin'izany andro zany dia hitady fahafatesana ny olona fa tsy hahita ary anero faty izy fa mandositra azy ny fahafatesana. Fahoriany zany ry havana. Jereo tsara hoe ny zavatra ambarany tenin'Andriamanitra hoe hitady fahafatesana aleoko maty teo faty fa tsy mety maty fa manaintaina fotsiny eo mandritra ny 5 volana kikika miantsoantso miantso fahafatesana fa ozy ny teny hoe mandositra ny fahafatesana.
maniry ny ho faty fa tsy mety maty 5 volana manantaina fotsiny eo na inona mety ambonin'ny tany hoe vokatra ny fandrosoana hoe manana karazana fanafody hoe calmant tsy miasa intsony zany amin'izany fotoana zany tsisy dika intsony zany amin'izany fotoana zany fa manantaina fotsiny ny olona ten'Andriamanitra moa dia manambara hoe Satana tsy tonga raha tsy hamono andringana ary mandritra ny fahoriam-be ny tena anatanterahany an'izany amin'ny olona tsy mino tavely eto ambonin'ny tany jerenao tsara 2 taona zao no nefa nitoriana ny filazantsara teto ambonin'ny tany nanomboka amin'ny asan'ny apôstôly nitoriana ny filazantsara 2 taona fa misy olona tsy mety mandray an'io filazantsara io na misalasala ny amin'ny tenin'Andriamanitra hoe mbola tsy fotoana zao fa manao ny fiainany ihany izy laviny le filazantsara dia any parany efa hoe rehefa tonga amin'izay le fahoriam-be dia eo amin'izay ny kapok'Andriamanitra ny olona rehetra tsy nino ny filazantsara notoriana tao anatin'ny 2 taona dia andalo fahoriam-be izy satria tsisy fiarovana tsisy ilay nambarako teo hoe tombo-kase an'Andriamanitra eo aminy ary betsaka ny olona no tratran'izany amin'izany fotoana izany mpandringana ny devoly misy filazana azy moa amin'ny teny hébreu hoe abadona na amin'ny teny grika hoe apoliona mpandringana ndikan'izany tsy tonga raha tsy andrava anapotika ary amono andringana ny devoly ny apatelon'ny olona amin'izany fotoana izany aloha amin'ireo loza ireo dia maty ny apatelon'ny olona eto ambonin'ny tany zany hoe raha ohatra zany tao hoe misy olona 6 miliara zany eto ambonin'ny tany ny apatelony zany olona zany dia maty any amin'ny firy zany ny any amin'ny 2 miliara any zany maty ao anatin'ireo loza ireo le hoe misetroka misolofara mivoaka avy amin'ny vavan'ny Satana fahafatesana no mivoaka amin'ny vavan'ny Satana amin'izany avoakany le loza avoakany avy ao am-bavany ohatra ny afo midedadeda dia ireny mamono ny olona ireny karazana loza isan-karazany eo amin'ny apokalipsy 7:20 dia misy an'izao teny voasoratra izao nefa ny olona sisa izay tsy matin'ireo loza ireo dia tsy nibebaka hiala tamin'ny asan'ny tanany mba tsy hivavaka amin'ny demony sy ny sampy-volamena sy ny volafotsy sy ny varahana sy ny vato ary ny hazo izay tsy mahajery na mare na afa-mamindra sampy ireo sampy moderne zany ireny le ataon'ny tenin'Andriamanitra hoe sampy mona ireny ny ivavahan'ny olona ireny ny itokisan'ny olona ireny no antsoin'ny olona amonjy azy amin'izany fotoana zany fa izao zany hoe le olona tsy matin'ny loza zany misy 4 miliara zany mbola velo eto ambonin'ny tany ohatra raha ohatra hoe raha 6 miliara ny olombelona amin'izany fotoana zany amin'izao fotoana zao dia zay no izy tsy mety mibebaka mifona amin'Andriamanitra hoe tsy hanao andreo tsina tsy hivavaka amin'ny sampintsony fa hitodika amin'Andriamanitra hitantsika tsara rehefa nambarako tany aroa tany le hoe nisy olona avy any firenena samihafa izay mbola tsy nandray ny filazantsara fa nitorian'ny anjely le filazantsara mandrakizay izy dia nanasa ny fitafiny ny akanjony tamin'ny raha ny zanak'ondry tsy nentina nray ny mariky ny bibidia izy tsy neokohoka teo amin'ny sariny Satana izy na teo anatria ny bibidia fa nanaiky ny Kristy zany ireo olon'ireo fa ny raha ny zanak'ondry no nanadiovany ny fitafiny dia voavonjy ireo olon'ireo dia averiko aminao ny zavatra nambarako satria misy ny kristiana mety mieritreritra hoe rehefa raha tsy lasa amin'ny fiakarana rehefa lasa ny fiangonana fiakarana voalohany iny dia hoe zahako tsy hanaiky kohoka eo amin'ny sarin'ny bibidia zahako tsy handray ny marika 666
tsy possible ntsony zany ry havana rehefa tsy lasa ianao amin'ny fitsanganana voalohany a tsy maintsy jany nitanao miandro ny fitsanganana faharoa fa ny fitsanganana faharoa ny deuxième résurrection dia ny olona rehetrarehetra zay ho any mielo no mandalo ny fitsanganana faharoa fa tsy misy famonjena afa-tsy ireo olona reo ihany le hoe izy reto olona miakanjoakanjo fotsy lava ireto zay nitantsika ny apokalypsy toko fahafito any dia ozy izy ny anjely tamin'izay hoe ireo no avy amin'ny fahorimbe ary ny fitafiny no sasany tamin'ny rany zanak'ondry ireo no avotra ireo fa ianao rehefa tsy lasa tsy avotra intsony ianao na ininona zavatra ao ataonao efa fantatrao daholo i zavatra rehetrarehetra ny tenin'andriamanitra mivavaka ianao fa miatra daholo ny tenin'andriamanitra rehetra eo zany ny tioko ampiomanana anao ry havana nanaovako zao fandaran'izao mba ho fantatrao ny zavatra ho avy eto ambonin'ny tany afaka mbola mandositra ianao tsy mandositra hiditra eo aiza anaty bunker avy ianao sa ho aiza fa tsy mahavonjy ianao fa tsy Jesosy Kristy tompo irery ihany eo io tsy isy fa tamin'ny androny safodrano ndre tamin'ny androny Noa naringa ny safodrano ny olombelona rehetra velona tamin'izany fa zay rehetra tafiditra tao anatin'ny sambo fiara ihany olona valo ireo ihany mitsiringana tsy maty satria tao anaty sambo fiara izy dia ohatran'izany tio amin'ny andro farany izay rehetra ndray an' Jesosy ihany ny fiangonan'Andriamanitra novidiny tamin'ny rany no tsiringana eto amin'izany fotoana izany zany ny tena zavatra tokony homanana ry havana ary tiako ampiomanana anao natany Sodoma aza tamin'ny fotoanandro nandatsahan'Andriamanitra ny solofara avy any an-danitra satria tena nanota teo anatren'Andriamanitra Sodoma dia Lota mianakavy ihany efa mianaka no nentin'ny anjely nivoaka ny tanàna ny Sodoma mba hovonjeny izy ny vadiny Lota ary mbola maty ny ampandehanana satria nitodika nefa n'Andriamanitra efa nyteny hoe aza mierika ianao fa nierika izy dia maty efa mba ho tafavoaka ihany fa maty hitanao valo ny olona voavonjy tamin'ny andro ny safodrano tamin'ny andro ny Noa olona efatra ihany ary satria maty ny vadiny Lota telo ihany zany Lota sy ny zana amin'ny rahavavy tafavoaka tao Sodoma vitsy ary atsarovako ilay tenin'ny tompo hoe teriny lalina makany amin'ny fiainana mandrakizay vitsy no mahita azy reny ny tandindony reny vitsy ny olona voavonjy ary izany indrindra ho iaman-tsenao hoe ny tokony hitandremana indrindraindrindra amin'izany andro avy izany dia araka ny voalaza ny apokalypsy toko fasivy andininy faharoapolo io hoe ny olona sisa dia zay tsy maty ny izy ireo dia tsy nibebaka tsy ho iaman-tsenao averitra any hoe tsy possible intsony ny fibebahana arak'ilay tenina marina ao amin'ny tenin'Andriamanitra hoe anaterako ny fiasan'ny fahaditsokevitra izy no ny lainga daholo ny zavatra seho an'ny Satana amin'izany fotoana izany na ny fahagagana ny famantarana fa inon'ny olona hoe tena ity ny Mesia ity ny Kristy ity nefa Kristy santoko io fa mahay manao zava mahagaga mahatalanjona mahavariana amin'izany fotoana izany mba hahatonga ny olona ho resy lahatra andray ny marika 666 ny mariky ny Biblia iankohoka eo anatrehany ny antikrista na ny Biblia amin'izany fotoana izany satria fanambarako taminao teo aloha amin'izany fotoana izany efa tsy etsony ny fiangonana efa lasa koa ny fanamasina zay miaraka amin'ny fiangonana mandrakariva dikan'izany fanamamitaka sisa ny miasa eto fa tsy ny fanahy masina ka ny fanamamitaka miasa eto fiangonana sandoka fausse église no misy eto amin'izany fotoana izany fa tsy ry ny église fofombadin'i Jesosy efa nialy eto efa lasa izy fa tsy tsony amin'izany fotoana izany hoy izy ny apokalypsy toko fasivy andininy faraka amin'ny roapolo ary tsy nibebaka tamin'ny namonoany olona izy na tamin'ny nanaovany ody ratsy na tamin'ny fijangajangany na tamin'ny halatra nataony koa hitanao hoe tsy mety mibebaka ntsony ny olona fantan'izao hoe ratsy ny zavatra nataony tokony hibebahana fa impossible amin'izany fotoana izany hoe nibebahan'ny olona amin'izany fotoana izany
zany ry havana ny antony hitoriana foana ny filazantsara hoe meteza teraka indray raha tsy ateraka indray ny olona tsy mahazo mahita ny fantsakany lanitra ohatrany hoe itsika zao vo avy nankalaza paska dia indray izy io paska io dia ohatrany hoe tenenina foana hoe paska fandresena fa ianao hoe tena mpandresy ary havana ny mpandresy any ake no tafavaoaka amin'izao fiainan'izao hiakatra eny amin'ny raony lanitra voalazan'ny apokalipsy amin'ireo fiangonana 7 tany azia izay maharesy izay fiangonana Philadelphie zao dia nitenenan'ny tompo manokana hoe amin'izany andro zany a satria nitandrina nyteniko tamin'ny faharetana ianao za kosa hiaro anao voavonjy amin'ny andro fakapanahy izay hatra amin'izao tontolo zao amin'ny fizantoetra izay rehetra monina amboniny tany apokalipsy 7:10 zany io fiangonana Philadelphie mantsy ny tena tandino ny fiangonana Pinon hitsenan'i Jesosy amin'ny raony lanitra hiaro anao voavonjy aho dika zany tsy ho tratra ny fahorimbe ianao fa hoe soloko mielohan'ny fahorimbe ianao izay hiaritra amin'izao tontolo zao sy izay rehetra monina amboniny tany tanao amin'izany ny fitiavan'Andriamanitra ny fiangonana izay novidiny tamin'irany ka hoy zany hoe indraindray mankalaza tsika hoe kalaza paska ohatra hoe nitsangana ny tompo hoe vita nandatsaka ny rano ny tompo nidikapoka tamin'ny nanantsirana antsika nivoaka ny fasana ny tompo ianao ve mba niaraka nivoaka tao anaty fasana araka tamin'i Jesosy ianao ve mba niaraka voaombo tamin'i Kristy amin'ny hazo fijaliana ianao ve niara-maty taminy teo ambony hazo fijaliana ianao ve niarana levona taminy izay ny romanina toko fahenina milaza an'izany niarana levona taminy tamin'ny batisa isika mba tantera koa ve ry havana zany tenin'Andriamanitra zany niarana levona taminy ve ianao dia niarana tsangana taminy ve ianao izany voalazany tenin'Andriamanitra raha niarana tsangana taminy isika dia zao dia hiaraka ho velona amin'ny Kristy mandrakizay itsika ary ny fiainantsika manomboka eo miara-miafina amin'ny Kristy ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra any an-danitra ka rehefa iseho amin'ny raony lanitra Jesosy amin'izany andro izany dia hiaraka iseho amin'ny voninahitra eo amin'ny raony lanitra ianao zany teboka lazaiko aminao zany ny lalana tokony andehanana rehefa ho avy ny tompo ndray andro any niaraka vombo tamin'ny teo ny hazo fijaliana niara-maty tamin'ny teo ny hazo fijaliana niarana levana tamin'ny batisa ny fibebahana niarana tsangana taminy ianao rehefa nitsangana tamin'ny maty izy dia niarana petraka eo tanakavan'Andriamanitra ny an-danitra miaraka aminy ka raha iseho izy Kristy fiainantsika amin'izany andro zany hiaraka iseho amin'ny voninahitra miaraka aminy eo amin'ny raony lanitra isika dia ho any amin'ny tompo mandrakariva isika ary havana izany ny lalana tokony andehananao izay le antsoina hoe identité amin'i Jesosy ry havana ho ajaniketo aloha ity fanazavana androany fa misaotra an'Andriamanitra isika izao fandarana izao dia mbola ho averina aminao amin'ny alarobia amin'ny 9 latsaka fefany ariva hatramin'ny 9 sy fefany ka dia mahereza ary mba resaony olona hoe misy fandarana ho avin'ny tompo eto amin'ity fahitalavitra ity mba arao mba enoy mba hahafanao miomana andositra ny fahatezerin'Andriamanitra ho avy andeha hivavaka isika misaotra anao ry tompoandriamanitra rainay izay any an-danitra ny amin'ny fitiavana sy ny famindramponao mba hampahafantarana ny zavatra hitranga ary tsy maintsy hitranga eto amin'izao tontolo izao dia mametraka ny tsiraray avy eo ampela tananao mahery aho mba hiomana araka ny teny eo miomana iona amin'ny Jehovahandriamanitra ao raiso anao ndera sy voninahitra mandrakizay amen ho avy ny tompo ho avy ny tompo andray ny olonety ho avy ny tompo sy andriky hoe